fiterahana ty tsy amin'ny hôpitaly be ny tosy no avozina izy ty ary fokatra ny fiaramiasan'ny hôpitaly sy ny Rotary Club ivandry ary ny Rotary International Richmond avy any Etats-Unis. Nalosoa Andriamasinoro lanto raha be mananjana. Saika hita eto amin'ity hôpitaly be ny tosy ity avokoa ireo sampanasa momba ny fitsaboana, ohatra amin'izany ny fandidiana sy ny fitsaboana nify sy ny aty vava. Ny mampalaza azy anefa hatramin'izay dia ny fananan-trano fiterahana izay manamora ireo reny mitondra voka amin'ny fiterahana. Ny ampiefitrano roa ahitana farafarahaina ambin'ny folo sy kojakoja samihafa ilaina rehefa hiteraka ity maternité ity amin'izao fotoana izao. Na izany na tsy izany, misy ihany ny fitarahana nataony lehiben'ny hôpitaly noho ny tsy fahampian'ny mpiasa. Vory mantsy izay isam-bolana any amin'ny le atao hoe gestionna ressources humaines dia eo izay ny mampiampita ny besoinnay ary zareo izany rehefa manana personnel dia mijery an'izay besoin dia miezaka tokoa izy a manaparitaka an'ilay mpiasa hoe taiza ato mila anestesista ato. Ny anestesista izany no tena fijalianay. Ny anestesista tena manao garde izany dia anakiroa fotsiny ary rehefa sanatrisanatriavina tsy irina akory fa rehefa marary ny anankiray na raha mandeha congé olombelona izy mandeha congé misy événement familial dia lasa anankiray ihany ny asa iara-mahita fa raha olona raha anestesista anankiray tsy afaka anao garde sanandro a. Mitentina 7-30 tapitrisa ariary ny volana nantsaran'ity toeram-piterana io anivon'ny hôpitaly Benitos ity. Lafi ny zavatra hafa tanteraka hiazo tsy oela anambinany roa distrika any Ambalavao any Fianarantsoa ireo tanora misy zato voafidy hazo ny tany 5 hektara fampanantenana nataony fitondram-panjakana tetezamita ho an'ireo tanora malagasy latsaky ny 70 taona. Priskara Kotonandrasana. Apetraka tsy oela eto Ambinandro distrika Anambalavao ireo tanora manodidina ny zato nahazo tany mirefy 5 hektara izay entina natanterahana ny fambolena manara-penitra fandaharana asa napetraka ministeran'ny fambolena. 500 hektara ity tany omena ampiasain'ireo tanora andrara amin'ny sehatra ny fambolena ity, tanjona ny ampiakatra izany 5 hektara. Fantatra ihany koa fa ny volomangahazo no tena mety eto amin'ity lemaka zomandao ity ka ny ministera amin'ny alalan'ny prospere no hanome masomboly ary ny kifama kosa no hiantoka ny fitaovana amin'ny fanatanterahana ny asa rehetra amin'izao vanomboana izao. Ka ny tany izany miarena eto izany tany ny le otrikarena eto e dia anjarantsika izany mamadika n'io tany io ho mivadika vola mivadika rena ka ampiny fanjakana tosika izany ireo tanora reo mba hahafahan'ireo zareo miafitra izany anatin'ny fiainana. Izay ny zavatra hita maso eto, mbola ampahany kely io jerevinareo fa tsy takabasy mihitsy ny toerana d'accord hoe misy mbola misy olana tokony vahanao fa tsy misy zavatra mandeha ho azy izany. Izay no mahatonga antsika tonga ty mijery mihina ny olana mipetraka dia inona fomba hamahana azy dia anjarantsika mamijery an'izy. Afaka ray volana roa volana dintina efa misy zavatra maniry avy atrandro, afaka 3 volana efa volana efa izy zavatra hiakatra eo. Izy fotodrafitra samaro tanterahana eto amin'ity toerana ity raha manangana amin'ireo tompontanàna izany satria tokony hahita tombony amin'izany izy ireo. Atreto aloha dia ny any amin'ny fokontanina Ambatobe, kommune Ambatofotsy, faritra Bongolava no efa nampiarana ny tetika asa. Anaraka izany eto Zomandao, avy eo hotoizana ny Bekabila, faritra Sofia ary hotoizana ny Brikaville. Nandritra ny fandalova ministra Jaona Mamitsina teto Ambalavao dia nijery akaiky ilay toha-drano mahasoa izy izay vao nasia mpanamboarana vao aingana. Toha-drano miampilaka an-drano mirey 7 kilometatra mamatsy toeram-pambolena hatrany amin'ny 200 hektara ary nandaniana vola hatrany amin'ny 7 tapitrisa ariary. Everina ny anitatra io lakan-drano miampitoha-drano io ho 7.5 kilometatra tsy ho atsy, amin'izay havita manondraka hatrany amin'ny velaratany 15.7 hektara. Hitantsika tamin'ny sary teo fa na namana Prisy Karakotonandrasana ary dia liana tamin'izany toha-drano izany. Fa roa taona izao no nanao fanandramana teto amintsika ny amin'ny fampiasana vary safiotra ry zareo sinofo nisy ny atrikasa tetsy an-tany Behivato nikasika an'izay. Prisy Karakotonandrasana ihany. Miezaka manatsara trano ny sehatry ny fambolena eto Madagasikara ny ministeran'ny fambolena. Tamin'ity indray mitoraka ity dia ny vary safiotra no ezahana aparitaka eto amintsika ny famokarana azy. Avy any Chine ny vary safiotra efa nisy ny andrana voalohany natao teny amin'ny kommune Mahintsy, distrika Ambohidratrimo. Naomby araka izany ny vokatra azo satria 6 taona isaky ny hektara ny vary azo. Anafatra miokam-bary safiotra milanja 5 taona ny ministeran'ny fambolena. Ny volana desambra no fantatra fa ho avy eto amintsika izany.
Ezana parita kamiro tanza manira na nusu nvar safiut. Tafuru ni lugha chini na pata watu zinazo tisawa tafutani. Tarifa na pita kaza mizi zina kwa lazima na tau hangu na lugha tafuru. Kifaita ni mizi ni mzoto zote ifanu mahali mizi ni ni apesanti ribriti tarifa. Funa lumka wuni kampani na tiro juu ni siku zani fana pita kesa tito mifanu kwa tamu. Panchi zani ufanu tamu. Ifamisi mawafu mundi. Manara kazi ni vitu vya televisio, marisi kiasi tanzia. Rana itanzia ni misteri mfumbule na tia na napakipa nui, dau tuiza na itifano bana ni masumbul parsa fikite tumata kazi kiasi raiti, hari bayelan amlay free, sinfana fara na ile masumbul safiuta vani shinda tia. Dau ifanara kamtarewa amuka taniwa masumbul safiuta fikite tumata kazi kiasi. Izaya mwanzoa vifanarana amtinge na faruzo, famuiza na rufikiruo na iskaraza, chapa yanchusi kwa masumbuli safiuta ba etanitia, tia yoyanchua ni famkaran, andole masumbuli mitotuira na kautatirana ani matunasaka isang famkaran masumbuzani, amtitona voluntia tia. Ichetra ni mukata atani ni timo pulo si pasati tona nani? Atichasa na tondoani tetsanta ni peivato izanato unjindo ufanyiana na fanya suna vulvar safutet Madagascar sultena kuvernomenta sunus Malagas niarakata mjuto teknician ar sultena tatsa niarakondo ba upanda suna vulvar safutet Madagascar.